Tanteraka ankehitriny ny nofon'i Madagasikara tao anatin'ny folo taona dia ny azona ny tambazotra mpifandraisana amin'ny hafainganam-pandeha aingana dia aingana. Roa taona nametrahana ny câble Lion mitondra ny connexion amin'ny vitesse 1.5 terabits isan-tsegondra. Manana hafainganam-pandeha 20 aveny amin'ny fampiasantsika hatramin'izay ny connexion entin'io câble Lion io ary ampiena hatramin'ny 80 isan-jato ny vidin'ny connexion hatramin'izay ihany koa. Vola 100 miliara ariary no natontony orinasa Orange amin'ny fahazona ny câble Lion na ny câble Lower Indian Ocean Network. Androany tamin'ny 8:40 minitra no tonga teto Antananarivo renivohitra ilay afo manamarika ny fahatongavana nosina Lion eto Madagasikara. Nandray izany avy tamin'ilay atleta Aristide tetsy amin'ny fasapito, ny ministry ny paositra sy ny fifandraisan-davitra ary ny teknôlôjia vaovao Augustin Andriamananoro. Nilaza izy nandritra izany fa vanim-potoana lehibe eo amin'ny tantaram-pirenena ny andro androany. Ny vanim-potoana lehibe eo amin'ny tantara itsika satria tonga mandombaravarana eto amin'ny renivohitry ny faritanin'Antananarivo ity afo izay maneho ihany koa ny fredareta ny teknôlôjia vaovao izay entin'ilay internet aingam-pandeha an'ny groupy Orange. Ramatoa Olgara samy manana be ny tanàna lefitra kosa no nandray izany avy tamin'ny ministra Augustin Andriamananoro amin'ny anaran'ny tanàna n'Antananarivo renivohitra ny aloha ny azon'ny tiavoty ny kianjaben' Alarobia. Teny kosa indray dia ny premier ministra mpisolo toerana Manoro Anta Cecile no nandray izany tamin'ny anaran'ny fitondram-panjakana Tetezamita nambarany tamin'izany fa irina hitondra fivoarana eto amin'ny Madagasikara ity osina Lion ity. Fantatsika tokoa amin'ny tontolo teknôlôjia rehetra eto Madagasikara amin'ny anaran'ny câble Lion. Hitondra fivoarana tokoa izany na amin'ny tontolo fifandraisana, na amin'ny alalan'ny fifandraisana amin'ny internet, na amin'ny alalan'ny famonoana asa. Mampirisika ny mamatotaka rehetra mba hiaina miseraka rehetra ahafahana mitondra fivoarana maro amin'ity firenena ity satria mbola manaraka sera Fety aman-davonona lehibe no nandraisin'izany tetsy amin'ny kianjana Larobia.